catholique miavaka amin'ny fisiany taranja religion sy ny éducation à la vie et à l'amour. Olona manana toe-tena variry enina namony ainy tamin'ity taona ity nitaky ny ampakarana ny raharaham-pitsarana aty Antananarivo ny fikambanana albinos. Fizarana vola ataon'ny PRRM mitady anaraka ny fomba fitondrana teo aloha hoy ny mpanao politika. Manatra ny fiarabana tompoko lahy sy tompoko vavy tonga soa atao anatin'ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra MBS manasanao ampanajana izay anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Vaovao mahakasika ny finoana avy hatrany isataratsika ny fampahalalam-baovao. Niara-ny mombavaka tamin'ireo mpino kristianina atao amin'ny fiangonana FJKM faliary finoana ny filoha Marc Ravalomanana ny alahady ny Pentekosta teo. Nandritra ny fandraisam-pitenena ny ho fijoroana vavolombelona no nanararotany nitondrana afatra ho an'ny kristiana rehetra sy ny vahoaka malagasy manerana any Madagasikara manoloana ny dingana lalovan'ny firenena amin'izao fotoana. Fotoana ilana vavaka ho an'ireo ray aman-dreny mitarika ny FFKM izao vanim-potoana izao hoy ny nambarany ny antsipriana izay eo amin'ny rindran-tsariny mbola avatsara. Fa ny vokatry ny fanahy dia fitiavana. Galatiana 5:5 no afatra napetraky ny filoha Marc Ravalomanana ho an'ireo mpiray finoana sy ny vahoaka malagasy rehetra teto amin'ny FJKM faliary finoana nandritra ny alahady ny Pentekosta. Fotoana anamafisana ny finoana sy itondranam-bavaka ny firenena izao hoy izy ka mba ho ny fanahy masina no hitari-dalana ireo ray aman-dreny ara-panahy izay tarika ny fikonan-dom-pirenena. Fa ny vokatry ny fanahy dia fitiavana, fifaliana, fiadanana, faharipo, famoram-panahy, fanaova-tsoa ary fahamarinana. Dia tiaka zany vokatry ny fanahy zany sika indrindra amin'izao fotoana izao izay tena hitondrantsika am-bavaka ny firenena mba tena alala tsara ny lalakizorana ireo ray aman-dreny ao amin'ny FFKM izay mitarika ny fionam-be pirenena zava-dehibe zany tsy azo atao tsinotsinona. Tena nao ary zay azo atao isika laza hoe lory mba ny FFKM izay ray aman-dreny ara-panahy mba hitondra an'io fikonan-doha io. Sotran'Andriamanitra fa tanteraka soamatsara tamin'ny alakamisy teo ny fanapahan-kevitra momba an'izany ka dia niasa amin'ino ny fanahy masina hiasa tokoa ny amin'isika rehetra amin'ny vahoaka malagasy rehetra amin'isika rehetra kristianina efa na ny tsy kristianina fa manafinoana hafa tsy manavakavaka an'izany isika hiasa amin'izany izy maniry sika raha maniry mba ho afaka amin'izao fahasairanana amin'izao tsy fitony-tsaina izao tsy tombona mihitsy ny sain'ny olona ka dia tondram-bavaka sika mba Andriamanitra irery ihany ny tompony fahefana rehetra ety an-tany ka hatrany an-danitra ary isika koa dia anatanteraka atsaka sy andavany zany iraka mpanaovana antsika zany ka mba ho amintsika le hoe vokatry ny fanahy azo ny vokatry ny fanahy zany tsika fanaova-tsoa fitiavana ary indrindrindrindra fahamarinana ary samy malala isika rehetra mino isika rehetra fa Andriamanitra tsy manary atsika ary tsy mamela atsika irery ka dia manao an'izao fiarabana ny vahoaka malagasy rehetra izao hoe narabaina isika fa tratran'ity fotoana dehibe dia nilatsahany fanahy masina amintsika ary azo heritsika amin'ny asa rehetra izay ataontsika mba azo atsika ny vokatry fanahy. Tsara moa ny manamarika fa isan'ireo fiangonana namboary ny filoha Marc Ravalomanana ny fiangonana FJKM faliary finoana. Pejiny politika kosa indray tsy misy fahagaganana mazy vita ao anatin'ny fotoana fohy amin'ny fitantanana ny raharaham-pirenena saingy anjaran'ny mpitondra fanjakana kosa no manome ohatra sy manaja ny teny nomeny tamin'ny alalan'ny tondrozotra nambara fa hitondrana ny fanavoazana ato anatin'ny roataona mandeha ny tsikera samihafa fa ny teo ihany no teo ary vao maika ratsy azy zahoy ny olom-pirenena ady goavana hatrehan'ny fanjakana ankehitriny ny ady amin'ny kolikoly saingy tsy vitany fampitana afatra na kana sary fotsiny izany hoy ny mpanaraka raharaham-pirenena fa mitaky asa azo tanteraina ny antsipriana izay tanteriny Andro Miaratiana sarsindra tsara ny tahiriny.
Fito volana teo amin'ny fitantanana ny fitondrana ankehitriny. Fito volana ny ainan'ny malagasy tao anatin'ny fanavaozana sy ny fanovana araka nampanantenana tamin'ny fahovitaina atao anatin'ny rotaona. Tsy maziny ny fanavaozana ka firenena nompitehana nandritra ny taona maro ka miratra ao anatin'ny fito volana ho ny filoham-panjakana. Tsy azo laviny izany ho ny olom-pirenena raha ny fomba fiasa tao anatin'izay fotoana izay dia tsy nahitana taratra ny fanavaozana tia napetraka. Na misy aza ny ezaka sy ny asa vita, mbola ny ratsy fanaony teo aloha no mahazo vahana sy mitady azo vahana. Mbola ady atrehana ihany koa ny kolikoly amin'ny endriny maro. Fa za zany tena netra tena fanavaozana lizy a. Fona aminareo aloha fa tena ohatrany tsy dia hitako loatra fa satria ohatrany teo ihany ny teo. Asa misy ohatrany misy ratsiratsy noho ny teo ary tsisy mazy marina zany fa tsy satria tsy vita angaina kely ny hoe révolution na ny hoe ny tolona fa tsy maintsy ela fa nefany mbola ve eo amin'ny vao manomboka kely izy dia efa ohatra mahita fanakianana ny vahoaka dia tsy fantaro za aloha anisany a tena mila manao ezaka be amin'ny fitondram-panjakana amin'ny fiadinana kolikoly satria ikolokolo io ane vao tamin'ny andron'ny baiboly tamin'ny zanaka Israely efa nisy fa ohatrany miharatsy izy ankehitriny fa tena ohatrany mientana be ilay kolikoly amin'izao fotoana be hoe misy hoe tsy maty manota misy hoe rehefa akaikaiky mpitondra zany dia mety voaroaro fa raha vao anina dia efa tonga dia tsisy fanazavana fa tonga dia any ano dia miaiky ny filoham-panjakana fa fosotra tsy mampandroso ny firenena ny kolikoly miantso ny rehetra ifanometanana hiady amin'izany mpitondra fanjakana. Tsy vita ny filazana na famitana hafatra na fakana sary fotsiny anefa izany ho ny mpanaraka raharam-pirenena fa mitaky-asa azo tanterahina. Efa nisy ny dingana amin'ny fanaovana biometrika ka azo ampiasaina tsara izany amin'ny ady amin'ny kolikoly raha ny sosikeviny. Raha isika ohatra Andriamatoa Rakoto anarana fotsiny io sao dia misy ihany fa Rakoto ohatra tonga eo izy a dia rehefa apetra ny ditana dia mipetraka hoe Rakoto tiany lohatranony a ity ny anaran'ny feno a reto ny sariny a reto ny numéro telefona ireto dia rehefa tonga eo amin'ilay borina fandraisana io izy dia miteny hoe izaho ohatra andeha hanao kopia dia tsindriny ilay hoe andeha hanao kopia. Amin'ny fotoana sy segondra na tsindriny an'iny dia mahazo fampandrenesana ilay olona tompona andraikitra tokony handray azy hoe tonga ao Rakoto a hanao kopia ka ianao ny handray azy. Ilay adresy misy ilay numéro telefona sy ny adresy email zay eto ny teny ilana azy misy tomoverina ilay antsony ny anglisy hoe feedback misy tomoverina zany hoe misy SMS mandeha ho azy makany anaminy hoe ianao Rakoto dia noraisina tao amin'ny birao-panjakana zao a inona daholo no nety ary inona ny tsy nety. Raha misy kolikoly dia koseny hoe misy kolikoly ohatrinona le izy dia apetraka eo dia iny SMS iny a rehefa alefany dia makany amin'ny sampandrara miady amin'ny kolikoly. Antom-pisiana izao fitondrana izao ny fikarakarana ny fifitianana. Misy ny tondrozotra efa napetraka fa ho tanterahana atao anatin'ny rotaona. Fimpitona hitantanan'izy ireo ny firenena. Tokony fantoka betsaka amin'izany ny asa tanterahany mpitondra anaty izay voalaza rehetra amin'ny antsipiriny. Zao tsika anatin'ny hoe fanomanana an'izay hoe fifidianana zay. Tokony zany modely ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao a aseho melo mihitsy hoe izay tena ikarakara fifidianana ny atongavana eto anavao ny rafitra ny fifidianana ny atongavana eto isin'ilay confiance hipetraka tsara dia tonga dia aloha hifidy ny olona voasora daholo ve ilay olona ao anatin'ny fifidianana inona ny tokony atao fa tsy hoe andeha hanao développement na ohatra hoe hanao fandrarahana ngeza be anivon'ny raisam-pirenena na firenena namana tsy mbola mamaiky zany aloha fa le tsika ato aloha mila fanamboatra. Misy ny ezaka sy ny asa vita tao anatin'ny fidivolana saingy tsy ampy-amaritana ny tena fanavaozana sy fanovana eto amin'ny firenena izany na tsy fahagagana azy ny filazana azy. Mitaky asa matipaika ny vahoaka malagasy niainga tamin'ireo nitolomana teny Akianja ka anjara ny mpitondra nampindramina fahefana satria nametrahana fitokisana no manatanteraka izany. Vaovao an'ny Mahajanga kosa tetikasa maromaro no nozarainy filohan'ny fanavaozana nandritra ny fitsidiany any Mahajanga omaly ankoatra ny Olandrano dia nisy ihany koa ny fanomezana wifi ho an'ireo mpianatra. Nandritra izany ihany koa no nilazany ny fampiakarana ny vola ho an'ireo vondrom-bahoaka-paritra itsinjaram-pahefana raha ny voarakitra ao anatin'ny teti-bola-panjakana ho asipantsina amin'ny ity taona ity. Eo amin'ny herinantsariny mbola avatsara no hitaterana izay vaovao izay.
Fitsinjaram-pahefana foto-drafitrasa eny anivon'ny université ary famatsindrano fisotro madio ireo no nivohitra nandritra ny lahateny ny filohan'ny fanavozana ny Republikan'i Madagasikara ny kolonel Randrianirina Mikael tao mahajanga omaly no mafisiny tamin'izany ny fanentanana ny fanandratana ny kolosaina malagasy amin'ny alalan'ny fanaovana akanjo malagasy mandritra ny fankalazana ny daty ny 4 Jona. Ny verina ndoharantsika raha te handroso tiavo kolotsain-drazantsika io mandrisika aho toy ny nataoko tany fandriana tamin'ny sabotsy mandrisika atsika voalohany mpiasa-panjakana aloha mba hanao akanjo gasy amin'ny 4 Jona ho avy zao avela any he costara io amin'ny 26 Juin mety zay sa tsy mety zay ka le malagasy mila voakytsika tsika malagasy manakarena kolotsaitsika ho harentsika io aboavo ka megna tsy manao an'io. Anisan'ireo tetikasa lehibe nambara nandritra ny lahateny ihany koa ny fananganana campus universitaire vaovao any amin'ny faritra ka isy iray atsanganao mahajanga andray mpianatra hatrany amin'ny 5,000 isa. Izy koa ny wifi maimaimpona ho an'ireo mpianatry ny université an'Ambondrona ary solosaina miisa 100 no omena ho an'ireo pro-panjakana ao antoerana. Misy wifi gratuit tsy andovambola atolotsain'ny mpianatra eny. Manaraka an'izay dia noho ny fitsinjaram-pahefana zay miezaka mandroso tsikelikelytsika dia hanolotra ordinateur ho an'ny birao-panjakana eto Mahajanga miisa 100. Zay anisan'ny hoentinay rapitso. Misy campus universitaire enina atsangana vaovao eto Madagasikara anisany eto Mahajanga. Campus universitaire atokana omena mpianatra eo 5,000 isaky ny faritany. Mpianatra 5,000 isaky ny faritany. Fiaraha-miasa ampiombonantoka, mpiara-mombonantoka avy any ivelany. Fa izao ny olana. Rehefa tonga teny amin'ny université, mbola teneniko eny io rapitso zaho eny rapitso. Rehefa tonga teny big group zay mpiara-miasa aminay, mpiara-mombonantoka ikarakaraniwa dia fen'olona mipetraka ny tokotanin'ny université tsisy ampitsanganana en'le campus. Mbola hitatsika ao fomba anaovana azy fa izay anisan'ny antondianay aty. Mikasika ny rano fisotro madio dia niaiky ny filoha fa mbola tsy ampy ny famokarana rano manoloana ny filan'ny mponina ao Mahajanga. Isy forazy fanampiny apetraka ho vahaolana vonjomaika miandry ny fanatanterana ny tetikasa PAEP iarahana amin'ny banky iraisam-pirenena. 34,000 m3 isan'andro ny famokarana ny filana eto amin'ny tapitanana ny Mahajanga. Ny rano mivoaka amin'izao anefany 27,000 m3 isan'andro. Zany hoe mbola misy 7,000 m3 mbola tsy ampy. Dia iezaka ny ao amin'ny ministèran'ny rano anao an'izay forage zay. Toy ny nataonay tany Diego forage 4 nalefana ihany mba hanamavanana an'le olana ara-drano. Fa izao mahamenatra raha tanàna fa mandroso toa ny Mazenga sy Diego no omena rano amin'ny alalan'ny forage. Vonjomaika fotsiny zany forage zany. Fa ny projet PAEP zay iarahanay amin'ny Banque Mondiale dia ho avy aty amintsika tia tsy ho ela hamahany zany olany rano izany. Ampitomboina ny teti-bola atolotra ny faritra sy ny vondrom-bahoaka paritra itsinjaram-pahefana ho ihany ny filohan'ny fanavozana. Raha 3 faingo 900 izany dia vinavinaina hiakatra 4,0 faingo 500 izany ao anatin'ny lalàna mikasika ny teti-bolam-panjakana Asipanitsina. Ezana ho 420 ny budget national no lasa any amin'ny faritra sy ny fitsinjaram-pahefana ny STD rehetra any amin'ny faritra. Zay anatin'ny manao hoe loi de finance rectificative zay halefa any amin'ny assemblée zay raha tsy diso raha tsy efa any apekarinay lay 3 faingo 9 isanjato dia apekarinay 4,0 faingo 5 isanjato ny vola aparitaka any amin'ny faritra sy ny STD sy ny CTD rehetra miankina amin'ny ao amin'ny assemblée ny amokan'izay
fa ankoatr'ireo dia irosona ihany koa ny fanamboarana ny lalana miazo any mainty rano hoy ny filohan'ny fanavozana ny repoblika isy ny drafitra manokana azahoana miroso amin'ny fanatanterana izany hoy ny fanazavana velominay jenia miaramila velominay izy io ary efa tonga ao ny camion avy amin'ny orinasa sy no anankiray atao hoe Tsingisan dia efa tonga ao koa ny engin any amin'ny 50 fa tonga ao Tomasina atolotray amin'ny fomba ofisialy amin'ny famelomana ny jenia miaramila dia zao vao tonga reo entanareo dia asesinay makany Atsirony Mandidy hanokatra ny lalana makany mainty rano. Nanambara ihany koa ny filohan'ny fanavozana fa averina amin'ny vahoaka malagasy ireo tany antsoina hoe ancien domaine provinciaux ka manodidina ny 7 hektara no voakasika izany ao amin'ny faritany ny Mahajanga. Nofarana ny filohampanjakana tamin'ny fanamafisana ny ady amin'ny kolokolo ny lateniny ka ny antsony ny vahoaka mba hitatsitra ireo fanaovana kolokolo sy ny fangataham-bola tsy ara-dalàna ataon'ireo mpiasam-panjakana. Fa mahakasika indrindra izay fitetezam-paritra sy fizarana vola ataon'ny fitondram-panjakana izay dia miteraka ady hevitra ary mampametam-panontaniana ny mpanara-baovao. Ny fizarana vola ataon'ny mpitondra fanavozana nandritra ireo fitetezam-paritra nataony tatoato izay. Tsy fantatra mazava manko ny loharanom-bola sy ny masotsivana azahoana izany vola izany. Nalefahana ny fahorian'ny vahoaka navelan'ny fitondrana teo aloha ireny hoy ny mpanolontsaina maharitry ny filohan'ny fanavozana. Mitady amerina ny fomba tsy nety nataon'ny fitondrana teo aloha ny fitondrana fanavozana hoy kosa ny mpanao politika sasany ka mila fanazavana ny vahoaka manoloana ireny fietsika ireny. Fanadihadiany Narcisse Karazafy eo amin'ny satrindratsan'ny Mathieu Prince. Ambombola teny anivy ministera maro samihafa nampiasain'ny fitondrana teo aloha no zarain'ny filohan'ny fanavozana amin'izao fotoan'izao ho ny mpanolontsaina maharitra ny filohan'ny fanavozana raha nitondra fanazavana mikasika ny fizaram-bola ataon'ny filohan'ny fanavozana nandritra ireo fitetezam-paritra nataony. Tsy azo dinoana ho ity mpanolontsaina maharitra ity ahafahana 1,000,000 ariary ny ambony teti-bola teny anivon'ny ministera noho ny fanampitsonana ny teti-bola-panjakana nataon'ny fitondrana teo aloha. Tsy zavatra natao ahazatra fa misy ny ameana matetika any amin'ny faritra ale reny misy faritra tena ataontsika hoe tena gistra misy faritra tena hoe nona kere dia ezahana no mijery retsereny dia ezahana no anapariana andreny satria raha mijanona nataonykely vola reny tsy hay zay ranaovana azy dia maty antoka ve tsika menakavy amin'izao fotoana. Inona ny problème tsika menakavy raha ohatra ka hozaraina eny amin'ny vahoaka tsy misy takaliny io ary io tsy misy hoe zay manana loko ohatrotra zao ihany no mahazo nreto vary reto na hoe ndana aloha nareo mitondranareo karapanondro dia mitondranareo carnet pokotany dia manaovanareo akanjo loranjy na akanjo mangamanga na menamena zay vao mahazo n'ity fanampiny ity. Tsy nisy vola tao anaty kitapom-bola-panjakana ho ny filohan'ny fanavozana raha vao tonga teo amin'ny toerany ho ny fampatsiahivany mpanao politika izany hoe raha misy vola zaraina amin'izao fotoan'izao dia vola azo atao ariny nandraisan'ny fitondrana ho ny filohan'ny antoko Front de Libération Nationale. Fomba fanaon'ny fitondrana teo aloha ny fizarana vola ka tokony hajanona satria misy fizarana amin'ny tanila ary tsy ny malagasy rehetra no misitraka ireny vola zarain'ireny. Atao amin'ny fitondrana moa zany ny fitondrana fanavozana dia nisy fanambarana natao mihitsy communication mihitsy natao mihitsy tamin'izany hoe tsisy vola ny kitapom-bola mpanjakana fa 0 ariary. Dikan'izany zany raha misy vola ampiasaina amin'izao dia vola azo nanomboka tamin'ny iny fotoana nanaovana ny fionganan'ny fanjakana iny ka hatramin'ny androany. Magaga ankehitriny zany na dia ary tsika nanana eritreritra anao politika ny fitisiana dia nanjary misy fizaram-bola matetitetika ary tsy vola kely fa vola be amin'ny faritra sasatsasany eto Madagasikara. Voalohany indrindra aloha ny fiavian'ireny vola ireny dia tsy fantatra ny mazava tsara satria tokony hazava zany ny fiavian'ny vola zany ary lizy vola ho zaraina omen'ny filoham-panjakana ny vahoaka ve sa volam-bahoaka omena ny vahoaka.
ankoatra izay nambarany mpanolotsaina maharitra ny filohan'ny fanavaozana fa tokony tsy atahotra anory ireo olona manapatra fahefana sy mandoto ny anaran'ny fitondrana ireo olona iarany na mahita izany mila mandray andraikitra ny vahoaka satria fotoanany fanavaozana izao ka tsy tokony hisintsony raha matahora hoy ny fanamafisana. Tsika menakavy mihitsy ny vahoaka malagasy ray manontolo tokony ho tafiditra ao anatin'ilay hoe esprit fanavaozana zany hoe esprit fanovana. Dia tsika menakavy mihitsy no miezaka taka le tenin'ny filoha Mikaela zao raha ny teny izy le hoe raha maso am'izay hoe izy le olana mesaka le nanao le lalana mba ahafahana manenjika azy rehefa avy eo ny mpitondra rehetra eto Madagasikara dia nisy mpametsaka raha ohatra izy ka mpiasam-panjakana dia ny mpitondra fanjakana no nametsaka azy fa raha ohatra indray izy aka olona no fidim-bahoaka dia ny vahoaka no manara-maso azy ary tsy vitany hoe manara-maso azy fotsiny amin'ilay hoe zavatra tokony ataony fa manara-maso ary mitory afaka manao zany antsika menakavy taloha no nisy ny tahotra nisy ny teritery fa amin'izao fotoana rehetrarehetra efa masaky. Mila mahay manazava ny fihetsika rehetra ataony ny filohan'ny fanavaozana sy ny fitondrana amin'izao fotoana ho ihany ny fanamafisany ny antoko FLN manoloana ireo fihetsika maro mandisy fanantenana tatoato. Tena olona mandeha amin'ny fahamarinana sy mangarahara ny mpitondra dia mahay manazava an'ireny hoe vola avaiza-marina ireny fa fahitanay azy aloha dia tsy vola ny ala tao anatin'ny teti-bolam-panjakana ireny tsy nisy teti-bolam-panjakana na atao hoe ho zarazaraina ho amin'ny izay faritra mahafinaritra ny tena zany ao anatin'ny teti-bolam-panjakana. Arak'izany mila mangarahara ny fitsinjarana ireo vola zaraina isa-paritra toy ny fiaviany ny ainga tamin'ny teti-bolam-panjakana sa teti-bola ny fiadidinan'ny fanavaozana sa teti-bola manokany filohan'ny fanavaozana sa teti-bolan'ny ministera eo koa ny masotsivana azahoana azy ny antony hanomezana azy sy ny maro hafa no mafisin'ny mpanolotsaina maharitra ny filohan'ny fanavaozana moa fa tsy mihevitra ny hidongo-toerana ny filohan'ny fanavaozana fa vonina midra ny fahefana amin'izay filoham-pirenena lany-bahoaka aorian'ny fifidianana ny volana oktobra 7 Vovô makasika ny toe-karena kosa indray ny famahana ny olana ara toe-karena ty amin'ny tany afrikanina no isan-tanjona amin'ny fivoriana fanao ny banky afrikanina ho an'ny fampandrosoana sy ny tahirim-bola afrikanina momba ny fampandrosoana nisokatra tao amin'ny Repoblika ny Congo ny 20 ny volana May lasa teo io fionana io izay nahitana ny solotena ny Madagasikara amin'ny alalan'ny ministry ny vola ny Antsipriany izay eo amin'ny rindran-tsary ny mbola avatsara. Mampivondrona ireo solotenan'ireo firenena mpikambana mba hifanakalo hevitra momba ireo olana lehibe ara-toe-karena sy arabola mahakasika ny kontinanta afrikanina ny fionana atao any amin'ny Repoblika ny Congo nanomboka omaly. Fivoriana fataon'ny vondrona ny banky afrikana momba ny fampandrosoana na ny BAD sy ny tahirim-bola afrikanina momba ny fampandrosoana na ny FAD isan-taona ity fionana izay tanterahina ao Brazzaville hatramin'ny zoma ho avy izao. Miompana amin'ny fanangonana loharanom-bola amatsiana ny fampandrosoana ny kontinanta afrikanina manoloana ireo fizarazarana sy fahasamihafana ara-toe-karena maneran-tany no loha hevitra fototra amin'ny ity andiany ity. Araka ny tomba ny BAD mahatratra eo amin'ny 700 miliara dolara isan-taona ny banga eo amin'ny famatsim-bola ho an'ny fampandrosoana aty Afrika tarehimarika iray maneo ny aben'ny filana arabola n'ireo firenena afrikanina. Manoloana izany toe zavatra izany miantso ny fametrahana rafitra arabola vaovao mifanaraka amin'ny zavamisy aty Afrika ny BAD manoana indrindra ny famalina aingana kokoa ny filanimponina ny andrim-panjakana ny fanamafisana ny famokarana eto an-toerana ny fanavaozana ny politika araketra ny fanatsarana ny fangarana arabola ary ny fifindrana makany amin'ny teknôlôjia maharitra sy manaja kokoa ny tontolo iainana. Andrasana ihany koa ny voan'ireo paikady vaovao mandritra ny dinika any Brazzaville indrindra amin'ny fampianana ny fiankinan-doha amin'ny famatsim-bola avy any ivelany sy ny fanamafisana ny fahaleovantena ara-toe-karena n'ireo firenena afrikanina ho fanatrarana ny fampandrosoana maharitra sy mifanaraka amin'ny filan'ny kontinanta. Tontolo ny asa-panjakana ny farana tamin'ny fomba ofisialy androany ny fandraisana hampahibe maso ireo vakatera ho mpiasa-panjakana eo an'ny vony ministera ny fampianarana teknika sy ny fanofanana arakasa teto amin'ny faritra Analamanga. Natao an-kariary sy hampahibe maso ny dingana rehetra tamin'izany mba hiadina amin'ny kolikoly hoy ny ministra tompon'andraikitra. Manao laharam-pahamehana ny fitantanana anatin'ny mangarahara tanteraka ny ministera ankehitriny hoy ny fanamafisana
anamafisana isiny fanjakana tsara tantana sy anamafisana ny ady amin'ny kolikoly izay isan'ny fanetry be ho an'ny firenena. Tato-baovao ny Andro Miaratina eo amin'ny satrindra ny tahiriny aina. Mpampianatra sy mpandraraha misa 400 no tafiditra ho mpiasam-panjakana nandritra ny fampidirana mpiasam-panjakana Ampahibemaso no tanterahiny teo anivon'ny ministeran'ny fampianarana teknika sy ny fanofanana arakasa izay nifarana tamin'ny fomba ofisialy androany. Mbola isiny andian'ny faharoa izay ampidirana mpampianatra sy mpandraraha mandodina ny 507 raha ny fanazavana. Misa 407 raka izany totalin'ireo mpampianatra sy mpandraraha ho raisin'ny ministera. Nasongadin'ny ministra tompona andraikitra fahalaram-pamehan'ny fitondrana ankehitriny ny fampidirana mpiasam-panjakana indrindra mba hanitsiny ireo fahatarana efa nisy nandritra ny taona maro manoloana ny fisian'ireo mpampianatra efa 20 taona na mpianarana kanefa mbola tsy nahazo poste budgétaire na ny asa antaonany maro kanefa tsy nanana sata mazava. Natao Ampahibemaso ny dingana rehetra iadina amin'ny kolikoly ary nisy ny sivana napetraka ka tafiditra tamin'izany diplôma, ny taona, ny ora ary ny fahaizana manokana sy ny sisa. Satria misy mpampianatra tany efa 20 taona, 15 taona, 10 taona nampianarana dia tsy nisitraka an'izany ary efa taona maniditra ho ty ministera ty tsy nahazo izany hoe poste budgétaire izay tokony recrutena dia tonga ty ny anjara masoandro an'ireo mpampianatra zany dia natao tamin'ny natao akariary zany natao Ampahibemaso zany mba editsika amin'ny kolikoly dia fatatsika fa nisy ny critère izay napetraka zany tao anatin'izay dia eo zany ny ancienneté, eo ny diplôme, eo ny taona, eo ny volume horaire ary ny spécialité. Miankina amin'izay zany no recrutena ary natao hitan'ny mpampianatra rehetra zany. Manao laharam-pamehanany fitantanana anatin'ny mangarara tanteraka ny ministera ankehitriny ho ny fanamafisana isy ny fanjakana tsara tantana sy ny anamafisana ny ady amin'ny kolikoly izay fanetri-pen'ny firenena. Ny ilain'ny vahoaka ny mpampianatra dia tsotra rehefa madio sy mangarara izy karaha tsy recruter izy zao fa fantany hoe amin'izao zany tokony recruter dia mandry misy sain'ny olona ny vahoaka tsy mitady zavatra hoe lalina be zany fa rehefa madio ny fitantanana mangarara ny fitantanana na amin'ny recrutement io na fitantanana mpanjakana io dia izay no tadiavin'ny vahoaka ary izay ny esan'izao fitondrana izao tsy ty ministera ty ho apetraka izay hoe bonne gouvernance izay ady amin'ny kolikoly izay zany mba mahazo ny anjara izay tokony azo ara-dratiny sy ara-dalàna zany ny mpampianatra sy ireo rehetra izay tokony azo an'izany. Mbola betsaka ny banga sy ny filanany anivon'ireo sekoly maro noho ny tsy fampiny mpampianatra sy mpandraraha. Mangataka amin'ny antenimieram-pirenena ny ampitombona ny poste budgétaire araka izany ministera. Tanjona amin'izany anohizana ny fampidirana mpiasam-panjakana sy amenoan'ireo banga mbola misy ny anivon'ny sehatry ny fampiofanana sy ny fanabeazana. Ary mbola mangataka ary zay any anivon'ny antenimieram-pirenena mba ampitombona izay poste budgétaire zay fa maro loatra ny tokony hisitraka an'izany fa misy banga ny any amin'ireny anivon'ny centre de formation professionnelle reny na lycée technique professionnel dia matoky izay dia fa indren'ireo solombavam-bahoaka ireo mba hiady amin'izany mba anaiky zany ary mba hivote an'izany loi de finance izay apetraky ny gouvernement. Vakataira misy 500 ny asa teo anivon'ny ministera sy ireo toeram-pampianarana no voakasika tamin'ny fampidirana mpiasam-panjakana. Samy nanamarina ny mombamomba azy sy ny isa na ny point azo ny araka izany ireo masotsivana napetraka ireo vakataira. Izy ireo izay namahafy ny mahazava-dehibe ny dingana natao. Satria hita ery amin'ny fafana daholo ny critère rehetra izay mombamomba vakataira ka mbola eo am-panomboana izany zao tsika zao dia efa misy monsieur ihany teo ny voalazany monsieur le ministre teo fa nisy monsieur tamin'ny fafana kely ihany teo dia efa samy manao kotany daholo ny tsirairay avy hoe firy ny salanisa azy. Amin'ny ankapobeny aloha izy tsara satria hita hoe mahazo koa ny mpampianatra sy mpampianatra eny amin'ny vakataira tena mety amin'ny fa ny mampiavaka azy dia hoe miara hita eo daholo tonga dia fantatra hoe reto no remodia dia tsara arakaraka mety aminay mpampianatra le izy satria maro aminay mpampianatra no tena sahirana miasa fampianarana nefa mbola tsy recruté foana dia tena mety aminay mpampianatra le izy. Nanomboka ny 2024 ny tetereo fitely ava-paritra 20 manerana nosy ireo mpikambana amin'ny commission de recrutement sy ireo technicienne niaraka tamin'ny solotena ny Bianco sy ireo tompona ndraiky mpanjakana ny antohana ny fahitsina nandritra ny adina Ampahibemaso.
ity famaranana teto analamanga iteraka izany no manamarika ny fiafarany amin'ny paibe maso nasionaly. Pejy ny fampianarana kosa indray niatrika ny fanadinana CPE androany ireo mpianatry ny taona fahadimy eo anivo ny sekoly katolika manerana ny nosy. Tanjona kendrena amin'izany ny ampitoviana lenta ny fahaizan'ireo mpianatra no sady fanehoana ihany koa ny maizy azy ny sekoly katolika raha ny fanazavana. Tsy maintsy manatanteraka io fanadinana io ireo mpianatra manovo fahalalana eo anivo ny sekoly katolika rehetra ary mbola tsy maintsy andray anjara ireo fanadinana ofisialy karakaray ny ministera ny fanabeazam-pirenena ihany koa raha ny fanamafisana. Ho an'ny teny amin'ny diocèse Isotry vitsy tamin'ireo mpiadina 727 avy amin'ny sekoly misa 7 eto an-toerana no tsy tonga niatrika ny fanadinana noho ny antony manokana. Fanadinana izay natao ny ando miaratina eo amin'ny sary sindratsariny tahiriny aina. Tsy maintsy miatrika ny fanadinana katolika rehefa mpianatra mandrato fianarana sy manovo fahalalana eny amin'ny sekoly katolika manerana nosy. No tanterahin'andro hoany ny fanadinana ofisialy ho an'ireo mpianatra taona fahadimy azona ny mari-pahaizana CEPE. Fanadinana anatiny mitovy sy tanterana mialoha ny fanadinam-panjakana ofisialy ny CEPE katolika. Anombarana ny fari-pahaizan'ny mpianatra sy anomanana azy ireo amin'ny fanadinana nasionaly. Tanjona kendrena amin'izany ny ampitoviana lenta ny fahaizan'ireo mpianatra no fanehoana ihany koa ny maizy azy ny sekoly katolika raha ny fanazavana. Aory ny fivoahan'ny valim-panadinana CEPE ofisialy kosa vao hivoaka ny vokam-panadinana. Tsy midika hoe tsy manome lanja ny CEPE mpanjakana fa ity zany natao manokana mihitsy ho an'ny vondrom-pampianarana DIDEC na hoe ao anatin'ny direction des écoles catholiques zany dia manao an'io daholo ny sekoly katolika rehetra fa ny ofisiel tsy maintsy amin'ny maha ofisiel izay dia tsy maintsy miatrika daholo izahay dia ny valiny fanadinana katolika tsy mahazo mivoaka raha tsy efa mivoaka ny ofisiel. Tsy maintsy mandray anjara amin'ireo fanadinana ofisialy karakaray ny ministera ny fanabeazam-pirenena ihany koa ireo mpianatry ny sekoly katolika rehetra. Mitovy amin'ny fanadinam-panjakana ny CEPE katolika saingy ny fisiany taranja religion na katesisy fampianaram-pinoana sy ny éducation à la vie et à l'amour na ny fanabeazana miaina sy mity antsoina hoe EVA no iavahany. Afaka miditra amin'ny kilasy taona fahaenina avy hatrany eny amin'ireo sekoly katolika ireo afaka CEPE katolika na dia tsy afaka tamin'ny fanadinam-panjakana. Rehefa tsy afaka CP katolika dia afaka CP fanjakana miditra malalaka amin'ny niveau secondaire zany ny mpianatra fa tsy mijanona amin'ny 7e fa ny anaovan'ilay CP katolika zany anehoana ny maha izy azy ny sekoly katolika. Mpianatra 727 avy amin'ny sekoly 7 ao anatin'ny diocèse Isotry no niatrika ny fanadinana CEPE katolika androany teto amin'ny fitoeram-panadinana École Marie Thérèse Ledochouskova. Nisy ireo tsy tonga niatrika ny fanadinana no ny antony manokana raha ny fanazavana ny tompona andraikitra. Toy ny fanadinam-panjakana ihany ny CEPE katolika ka zava-dehibe ho an'ireo ray aman-dreny manotrina ny zanany, manomana sy miaraka misakafo miavaka tsy toy ny andavanandro araka izay fahefany eo am-pelantanana. Raha hita fa dia tsotsorina arakaraka ny zava-misy eo nga makasarotra be. Nanokan'andro mihitsy ka za mivatra dia najanona ny tsena aloha fa vonjena ny ankizy. Rotoroto ihany areo le izy fa tiana araka ny zava-misy. Tsy monty fa miaraka misakafo aminazy aty. Tsy maintsy misy fanomanana kely araka izay tratra fotsiny. Fa tsy dia tena hoe manomana zavatra be. Ohatra manontany ny ankizy ianao inona sy laoka tianareo na ohatr'izany dia ohatr'izay dia mba arahana kely amin'izay fotsiny. Tsy vitany reny izy dia tsy maintsy mandeha. Misy zavatra sarotana fa dia atako ny tenana andavanandro ihany. Izy koa moa tsy dia hoe tampoka be aminy ohatrany hoe mba moramorainy eo ihany izy. Izy mantsy mbola kelikely fa tsy efa lehibe. Ankoatra ny ara-batana, mila fanomanana ara-tsaina sy ara-piana mialoha ny ankizy hatrika fanadinana. Mitakiasa avy amin'ny ray aman-dreny sy ny mpampianatra any an-tsekoly izany. Anisan'ireo taranja manahirana ny ankizy ary mbola hita ho lesoka amin'izao ka mila mafisina bebe kokoa ny problème. Mbola kely ny ankizy amin'izay hoe fanadinana CP izay mbola voasamba ny manomboka nalaza ny fanadinana voalohany izay dia mba hanomana ny ankizy hifantoka tsara amin'izay fanadinana izay na ara-batana na ara-tsaina na ara-pana. Matetika ny tena manahirana ny ankizy dia ny taranja problème
problème zany tena manano sarotra aminjareo amin'izao andro iainantsika izao ka mila fanampiana be avy amin'ny mpampianatra mpanabe sy ny ray aman-dreny. Nanomboka tamin'ny 7 ora maraina ny fanadinana ary ny farana tamin'ny 4 ora sasany hariva teo. Taranja 7 no nanadinana ireo mpiadiny. Natomboka tamin'ny catéchisme, ny opération, ny problème, ny connaissance usuelle ary ny TFM, ny tapany maraina. Notoizana tamin'ny taranja Eva, malagasy, français ary géographie kosa izany tapany hariva. Tsy ahifiny, ny 12 jona ho avy izao no natanterana ny fanadinam-panjakana CEPE amin'ny ity taom-pianarana 2022 2022 ity manerana ny nosy. Tontolon'ny fifidianana eto Madagasikara kosa indray dia miroso ao anatin'ny dingana fanomanana ny fanavozana manontolo ny lisitry ny mpifidy ny eo anivo ny voamiera-maleo tena amin'ny sana ny fifidianana na ny CENI amin'izao fotoana izao. Tonga nanomboka androany ireo takelaka fanisana ny mpifidy na ny fiche individuelle de recensement des électeurs eny anivo ny CENI Foibe etsy alarbi. Dingana iray manamarika amin'ny fomba ofisialy ny fanomboana ny asa fanavozana ny listim-pifidianana ny fahatongavan'ireo fitaovana ireo hoy ny fanazavana izay nataony filohan'ny CENI rindra tsara ny mbola avatsara no hitaterina izay vaovao izay. Boky mahatratra enetsy no atonta sy aparitaka manerana nosy izany hoe takelaka fanisana miisa 410 tapitrisa. Ireo fitaovana ireo no ampiasaina amin'ny fanisana sy fanavozana manontolo ny mombamomba n'ireo olom-pirenena ao anatin'ny listim-pifidianana na ilay antsoina hoe takelaka fanisana mpifidy na fiche individuelle de recensement des électeurs. Toy izao zany ny endry zany hoe eo amin'ny 7 hetsy latsaka kely eo ny isan'izay boky kely ohatran'izao atonta ary orinasa eo amin'ny 3 eo orinasa malagasy avokoa no anatotosa ny fanamboarana an'izay takelaka fanisana ny mpifidy izay. Takelaka mahatratra any amin'ny 420 tapitrisa any no ilaitsika raha ohatra ka boky ohatran'izao any amin'ny 7 hetsy latsaka kely any ka ny boky anankiray dia misy takelaka 520 eo. Ho aparitaka maneraka ny Madagasikara izy ity everina fa anomboka ny fa 20 ny volana Jolay ny tena fanisana ny mpifidy amin'ny alalana fitetezana trano sy ny famonjena ny eny anivon'ny fokotany, ny famonjena ny eny anivon'ny tsena sy ny maro samihafa. Misy sosiny 520 ity takelaka fanisana mpifidy ity. Misy amin'ireo sosiny no mijanona eny anivon'ny fokotany. Tanjona amin'izao ny azahoana manamarika araka ny fepetra feno ny olom-pirenena iray mandritra ny fanisana raha ny fanazavana. Io sosiny 520 io ahitana matoany misy 520 koa. Le matoany fotsifotsy iny anaovana le fandraketana any amin'ny solotsaina na le ataontsika hoe saisie eny anivon'ireo voamiera-pifidianana eny anivon'ny district. Ny sosiny faharoa kosa dia natokana ho an'ny mpifidy. Zany hoe iny zany anaovana amin'ny fitaraina na raha toa izy ka tsy tafiditra anatin'ilay lisitra rehefa ho faranana vonjimaika ary ny sosiny farany dia ilay mipetraka eny anivon'ny fokotany hanamarinan'ny fokotany ihany koa tafiditra tsara ao le mpifidy izay soratany. Ny fonony carnet dia ahitana laharana numéro de série en carnet sy ny fomba fampiasana anazy zany hoe fa misy an'ilay instruction ampiasana an'ilay izy zany. Ankoatran'izay moa tsara fantaritsika fa ny carnet ny takelaka tsirairay avy ihany koa dia ahitana numéro de série arak'izay. Araky ny fanazavana moa dia efa voavaritra ny daty lehibe amin'ity dingana ity ka ny 7 ny volana Jolay 2024 no anomboana ny fitetezana tokantrano sy ny fanisana eny anivon'ny fokotany manerana any Madagasikara raha ny nambarany teo anivon'ny CENI hatrany. Fiainana tokosa indray tafatsangana tamin'ny fomba ofisialy ny sabotsy 17 ny volana May lasa teo. Ny biro mandrafitra ny Jeune Team ao Mananjary. Voafidy ofrom-pitarika izany Andriatina Erinena na Bienvenue. Ramatoa Rasamniasa Marilea kosa no filoha-lefitra. Tanjona lehibe ny ampivondronana ny tanora sy anentanana azy ireo. Andray anjara amin'ny fiainam-pirenena sy ny fampandrosoana. Nanatrika sy nanome voninahitra ny fifidianana izay tanterana io ny mpandrindrapatry ny team Vatovavy Sandros Alfred ary ny filoha régional ny team Mactonki. Fanampovao makasika izay eo amin'ny sariny Anise Francesco.
dingana lehibe anamafisana ny fandraisana anjarany tanora amin'ny fiainam-pirenena sy ny fampandrosoana any Madagasikara ny fitsanganan'ny Brown Jeune Team ao Mananjary. Ery sy ho avy ny firenena ny tanora ka ilaina ny fampandraisana anjara azy ireo amin'ny sehatra ara-sosialy, ara-toekarena ary ara-politika. Ia mafy ny firaisankina sy ny fanabeazana ara-politika ho an'ny tanora amin'ny alalan'ny tirafitra izay hanampy amin'ny fanohanana ireo vina sy ny programa entiny atoko team eo ambany ny fitarian'ny filoha nasionaliny. Ambarako eto zany fa vonina izahay tiako Madagasikara na ny jeune zany na ny lehibe moa zany mbola ho avy eo koa ny magnaraka fa dia jeune aloha ny tafasangana ambany io misandrahaka eran'ny district io rehefa avy eo ary eraky région no farany jeune team zany fa dia mampagnantena anareo zay fa ho avy zahay anangana an'io atoato fa dia misaotra ny tompo natapasanganana eto amin'ny district any Mananjary commune urbaine nananganana ny jeune team mirary anazareo zany avita besaka satria zareo no avy ny firenena ary vahatra angeza be ihany koa zany amin'ny fanohagnana ny antoko amin'ny filasana filohan'ny republika amin'ny volana octobre 2027 io. Vonina ampiroborobo ny antoko ny Brovona Sangana zay tarihin'ny filovavao sy ny filolefiny ary ampivelatra izany amin'ny distrika mandrafitra ny faritra Vatovavy. Nanamafy fa mbola misokatra amin'ireo tanora vonina anatevin-daharana ny birao. Vonina ya président ampihesikesika ny team satria ity koa manko sy raha hoe vonisangana niany izy ity fa rehefa ela ny lalovana anazy. I politika ndraika koa zany sy misy magnano an'izany hoe efa haiko fa agnatiny ao mianatra sady mampitombo zay fahalalana bitaka efa mba fantategna zany. Dia eto zany eo dia efa magnentana antsika tanora team sy hoe araka ny zakain'ny président eo hoe misy manipitipy raha ndraika ary dia hoany isika fa mila taosika masaka sara ary agnomezasika ampisehosika amin'ny lehibentsika zany hoe tanora mavita azy isika. Nanatrika sy nanome voninahitra nandritra ny fifidianana izay notanteraina tamin'ny fananganana ny Brown Team tao Mananjary ity ny mpandrindrapatry ny team Vatovavy sy ny filoha régionalin'ny team. Tanjona ny ananana tanora mavitrika mandray andraikitra ary vonina anome vaolana ho an'ny fampandrosoana maharitra ny firenena. Izany amin'iny fahalafim-baovao hafa kosa indray olona folo no notanana anaovana fanadihadiana mahakasika ny tranga fanaovana herisetra sy famonoana tamin'ny fomba feno abibina. Zazalahy 12 taona manana toe-tena varira tao Marovoay ny herinandro lasa teo. Mbola tsy nazahoam-bo avao kosa atreto ilay zaza 9 volana nisy nakankery ny tao Betroka raha ny vaovao nomeny ny filohan'ny fikambanana albinos Madagasikara androany. Tsy anakintsony ireo trangana herisetra atao amin'ny olona manana toe-tena varira izy ireo ka anamafy ny antso ny tsy hitsarana ny raharaha eny fotony intsony fa ampiakarana aty Antananarivo. Tazon'ny fikambanana ho piraitsy kombakomba kosa ny fanjakana raha tsy manao izany. Tato anatin'ny enim-bolana voalohany fotsiny tamin'ity taona ity olona manana toe-tena varira misa 9 no namoy ny ainy sy raha ny tatitra hatrany. Fanadihadiany Andro Miaratiana eo amin'ny sarotsy ny tahiriny aina. Miverina indray ny alatra, ny herisetra sy fakanan-keriny ary famonoan'olona manana toe-tena varira eto amintsika. Ratsaivina ny herinandro lasa teo, zazalahy varira 12 taona no tapahin-dota ho Marovoay. Andian-jola maro ny rongo fitaovam-piadiana no niditran-keriny tamin'ny tokantrano nisy ilay zaza ny aliny sabotsy 12 Mey lasa teo. Tsy nisy resaka fa avy dia norahonan'izy ireo ovonoana izay miantso vonjy. Lohana zaza varira no tadiaviny. Araka izany no tapahan'izy ireo lohan'ilay zaza varira ary nentina nandositra avy eo. Olona 10 no notana nanaovana fanadihadiana momba ity tranga ity amin'izao fotoana izao. Tranga iray hafa ihany koa ny herinandro teo, zaza varira 9 volana nisy nakankeriny tao Betroka ary tsy mbola hita hatramin'izao raha nitatitra ny filohan'ny albinos tandroany. Tsy anaiky intsony ireo tranga herisetra amin'ny olona manana toe-tena varira ny fikambanana ka manamafy ny antso ny tsy tsarana ny raharaha eny fotony intsony fampiakarana aty Antananarivo. Mbola mitohitsano moa zany ny fanaovana herisetra amin'ireo olona manana toe-tena varira eto Madagasikara. Nisy andrenitsanga anankiroa reny, ny iray tany Betroka, ny iray tany Marovoay. Ny tany Marovoay moa zay efa vitany fandevenana tafaran'ny herinandro teo, ny tany Betroka kosa hatramin'izao dia mbola tsy hita ilay zazalahy 9 volana. Manoloana an'izay raha ny tany Marovoay manokana dia efa misy ny olona eo amin'ny 10 no tazomina anaovana fanadihadiana. Rahantsika malala fa
matetika dia matetika ty trango ty ary nisy moa zay fanambarana nataonay tao ny fikambanana hoe tsy hoekena itsony ny anaovana hitsarana ndraindraraha reneny fotony satria anjakana karazana tsinjy sy karazana kolokolo maro samihafa amin'ny endrika maro samihafa ny zavatra misy eo amin'ny raharam-pitsarana satria raha tsy tenitsika ny tranga farany tany amampokony dia zay mbola anisany mampiahiaty tanteraka zay mbola anatiny miaty tanteraka ahoana no angalana an'ireo olon'ireo amerenana an'ireo fitsaran'ireo atya Tananarivo. Tazony fikambanana ho piray tsokombakomba ny fanjakana raha minimy tsara ny raray ny fotony ny fanamafisana noho izany dia mangataka ny amerenan'ireo raharaham-pitsarana mikasika ireo navandoza mamon'olona variry izy ireo. Eto izahaya eo anivon'ny fikambanana dia manambara faratoa ka mbola mini manao na mametraka ndraindraraha reny ho tsarainy ny fotony ny fitsarana dia ho tazomin'ny fikambanana ho piray tsokombakomba amin'ireny tranga reny ny fitondram-panjakana zany hoe izahay dia tsy anaiky hatramin'ny farany fa ilainay sy takinay ny ampiakarana ndraindraraha fitsarana reny eny aty Antananarivo satria atytsika mba afaka mitady ny zavatra marina tokoa eketsika fa ny olana misy hatramin'izay dia ny olana raha-pitsarana ary rehetra zay dia miteniny eo anivon'ny ministera fitsarana hoe aoka kosa re mba eo jerevana manokana ity trangana famonoana variry ity satria dia anisany ahitana ny lesoko indrindra amin'ny resaka alatra variry hatramin'izay dia ny eo anivon'ny fitsarana. Ho an'ny taona 2024 tranga fakan'ankerin'olona manana toetena varira misa 40 no seho ary olona 3 manana toetena varira no namony aingy. Tafakatra inona kosa ireo namony aingy tamin'ity enim-bolana voalohany tamin'ny taona 2024 ity raha ny tatitra voray. Vaovao an'ny commune Antananarivo renivohitra kosa taorian'ny fampafantarana tapitra omaly ny 12 andro nomeny commune Antananarivo renivohitra ireo mpivarotra etsy amin'ny petite vitesse kely sy sarotra hita ny toerana nomeny commune hoy ireo mpivarotra ka tsy ekelizy ireo ny famondrana raha ny fanazavana tsy maintsy irosona kosa ny famondrana ireo mpivarotra hoy ny fanamafisany talemsana ny tsena eo anivon'ny commune Antananarivo renivohitra. Fanadadiny Narcisse Karazafi eo amin'ny sary sindratsara nisy Mathieu Prince. Raha zay mitona ny zavatra ho tenen'ny rangahan zay samy fa matoa zay tonga eto dia anampianareo andamina izy ao zay fa raha hoe hevitra fotsiny tsy roso mihitsy nareo tena miala tsiny roso fa iroso ka eto ara zao le andrasanay tao hoe fampiresantsika hoe andao no hipetraka tsisy manatanteraka le izy fa le izy le olona lasa mivoaka daholo tsy hoe lasa mivoaka fa ze eo aloha mipetrady efa hoity eo le izy nareo mitady problema zavatra zay tena tsy mitady problema fa zay zavatra zay lasa olana manainy ray. Mianjandrony tady eo amin'ireo mpivarotra ety amin'ny petite vitesse ny mpandrindra ny tsena eo anivon'ny commune Antananarivo renivohitra milaza ho maty antoka ireo mpivarotra raha afindra toerana ao anatin'ny tsena fihavanana petite vitesse ka izay no antony tsy mampazoto azy ireo hivarotra ao anatin'io tsena io. Zany ty miala eto daholo ny entana rehetrarehetra miparitaka eraky ny Antananarivo miala eto amin'ny petite vitesse ty daholo tsisy embouteillage tsisy ninina nefa ny tompo dia asorona amin'ny lefa mahazatry anay ve zany zay ho afinja ty zay tinzay raha mba misy hoe fanamboarany ty tsena ty hoe asina vavahady be misy ny anjay miditra ato amin'ny ty tsena ty mba hoe sosokevitra ho ampy be ny tanàna zany dia manaiky zay hoe io le tsena amin'ny petite vitesse fa misy vavahady be tsy angina tsony zany zay atao anatin'ity ka mandra-patonga zay hoe foto-javitsasa sy hoe fandamina zay re tompoko da veloha zay mba hivarotra amin'ny mahazatra anay ihany satria tena reraka zay raha hoe ohatry zao ny ainanay fiainana nefa hitanareo mesarotra tsara mihitsy mesarotra amin'ny fiainana. No mafisina ireo mpivarotra fa anatiny loatra ny toerana nomena azy ireo ka tsy misy mpividy miditra. Tsisy mijanona mihitsy ny nandray satria tsy azahoany voalohana ny ariary-zato raha tsy alafosana fa raha sakafo masaka mety eo amin'ny masaka dia légume raha ohatra izy ka ame hanina ho anay izy ka na hoe ame asa ho anay raisina hivolisana any dia tsy mivarotra ety amin'ny arabe zay fa izy tsy mivarotra angeo tsy lalitra roany reny dia mandeha dia avy eo zeriny légume sy le resaka plombe reny zao no tena mandeha eo fa reny mety eo ny anay lamba ny amidinay aty dia kapo kiraro netana amidinay eo sy ny aty nefa tsy mitovy
nefa le olona manangana vola menany ao an'lapan'ny tanàna nanalanay teto. Malalaka kokoa ny lalana ety amin'ny petite vitesse ho kosa ireo mpamily taxi be miankina amin'ny tompona andraikitra ihany anefa ny fitohizan-jany raha ny fanazavana. Malalaka fotsiny ry lalana eto akina ny ao ambony azy lalana malalaka fotsiny. Nambarantaly amin'sahana an-tsena eo anivon'ny commune Antananarivo renivohitra fa tapitra omaly ny fetrandro nomena ireo mpivarotra ety amin'ny petite vitesse ary ao anatin'ny fandaminana tanteraka izy ireo amin'izao fotoan'izao. Tanjona ny atafiditra ireo mpivarotra ny esorina ety amin'ny petite vitesse ao anatiny ity tsena ity. Nareo fa zareo tsy te molaka fa te hivarotra eny amin'ny arabe foana. Eny amin'ny arabe nefa ny dia misy lalàna amin'ny fe ho an'ny mpandeha tongotra ny trottoir ho an'ny tômôbila ny arabe. Ny mpivarotra anaty tsena ankoatr'izay tsisy mipetraka vizy mbola tsy mipetraka mila mipetraka aloha izy 3 mpivarotra 3 ndezaktika 3 légal 70 cm carré zay ihany 3 tafiditra ireo raha manaiky amin'ny fandaminana fa ireo zany ihany ny etery ny varotra eny ondalina foana eo nanao engagement ny solotenan'ireo toeraty amin'ny PDS misy engagement nataon'ny délégué dia raisina igny engagement nataony fa hita izy après le 15 dia miasa eto. Tanjona moa ny andaminana ny fifamoivozana raha ny fanazavana ka ny lalana natao amin'ny mpandeha tongotra, ny arabe natao amin'ny fiara sy ny moto ary ny tsena natao amin'ny mpivarotra. Ako ny fankalazana ny fetin'ny Pentecosta lozam-pifamoivoizana miisa enina no nitranga teto Antananarivo renivohitra sy ny manodidina nanomboka ny alahady fa 4 ka hatramin'ny alatsinainy fa 5 ny volana May 4 araka ny tatitra navoaka ny sampandraramsana ny lozam-pifamoivoizana na ny BAC tsara lalàna. Nandratra sy nahafaty olona ireo lozam-pifamoivoizana ny seho nandritra ny fanamariana ny fety. Tamin'ireo lozam-pifamoivoizana 5 dia olona 8 no naratra raha ny tatitra ihany. Ankoatra izay dia namoizana ain'olona iray sy naratrana olona iray hafa ihany koa ny lozan'ny seho nandritra ny fety ny Pentecosta iny. Tsy nisy kosa ny lozam-pifamoivoizana na simbanjavatra na ny accident matériel voarakitra nandritra io fepotona io raha ny tatitra atrany. Manoloana ireo dia nanamafy hatrany ny polisy-pirenena fa ilaina ny fanajana ny lalàna mifehy fifamoivoizana sy ny fitandremana eny an-dalana mba hisorohana ny loza sy arovana ny aina sy ny mpampiasa ny lalàna rehetra. Ankoatra ireo mahakasika ny resaka fandikan-dalàna samihafa dia olona miisa 420 no nitsamborin'ny polisy nandritra ny fankalazana ny fetin'ny Pentecosta ka resaka vakotrano ny 2 sy ntomahery ny 4 alatra moto ny 1 alatra tsotra 5 fijery ny mombamomba azy ny 12. Fa makasika ny resaka ady tany kosa dia sesilany tatoato ny raharaha ady tany mitombo ireo fitarainana tao anatin'izao fitondrana fanavozana izao. Manao antso amin'ny fitondrana arak'izany ireo mponina ny arany Tsindra Azolena ao tamponala Soavinandrina mba hijerena akaiky ny fibodonany tany izy ireo. Fanadiadiany Narcisse Karazafy eo amin'ny sary sindatsariny Mathieu Prince. Veritarainy ireo mponina maromaro ao tamponala Soavinandrina itasy manoloana ny fibodon'olona ny tanin'ireo fokon'olona ao an-toerana manodidina ny 3 hektara ny tany ary nambaran'ny solotenan'ireo mponina fa efa nahazo rary ny teny anivon'ny fokotany sy ny komuna izy ireo tamin'ny taona 2024 kanefa mbola notorian'ireo olona voalaza fa mibodiny tany ao amin'ny tribunal miarina rivo indray amin'izao fotoana. Zany hoe mahatonga l'izy mibodon'le tany misy dadabe ikambanana eo. Nefa le fananana tsy an'le dadabe fa le dadabe anay efa manao vady kely ambetsembe koa dia lany le fananana dia nizaga fananana le bebe anay sy dadabe le any dadabe anay efa lany le vady kely dia le any bebe anay sisa dia lany le any zalahy dia le anay indray no tetehano bodona izy manamboly tamin'ny 2023 zany 23 septembre nanombo ny ady io dia nitsatoka kely teo izy aloha. Efa nahazo vola izy dia eo natsofony aty amin'ny miarina rivo indray efa intelo ny tribunal zany tsy nahazo convocation mihitsy ay dia efa tonga tany ny président fitsarana androaka anay amin'le tany nefa tsy misy proof mihitsy no hananany azy nanombona tamin'ny 570 nday aman-drenay nandohetra vita rôle lara-dalàna io tany reo fa niazo tsy misy proof mihitsy.
no mafisy ny solotenany mponina fa mampiasa vola ireo olona ireo ary manao izay farahery ny akana-ankery ny tanin'izy ireo ka anaovan'izy ireo antsoavo amin'ireo tompon'andraikitra mahefa fokon'olona 570 manamarina anay niazy anankidimy ka raha matoka azy nazahoany andreo anankidimy reo niditra tao amin'ny fokotany izy resy niditra anakominy izy resy satria tsy misy profo mihitsy no ananany an'le tany zay manana taratasy ara-dalàna ny rôle mantsy ny tena mantsakany aminay fa ny aminay mbola tsy misy karatany manana rôle misy vertissement andoavana etra le anazy nefa tsy misy ninina fa de bodongerina fotsiny zao io lela zaiky hoe totondro vola ny tena ampiasanzy zareo satria izy manam-bola izy manana an'le be ny tanàna manao anazy andrasana araka izany ny toy ny raharaha fa mahakasika izay hatrany atreto mbola tsy nisy fanambarana na fanazavana ofisialy avy amin'ny fitondram-panjakana manoloana ny antso maro nataon'ireo tantsaha mahakasika ny tany Etsilaniera Lakarivo raha ny vaovao nisy namefy ny tany androany ary misy olona milaza fa tompon'ny tany eny Laniera ny antsiprian'izay tateriny Narcisse Karazafy eo amin'ny sary sindatsariny Mathieu Prince nanomboka azo malasa teo dia nisy andihana miaramila sy polisy tonga indray tetỳ amin'ny tanin'ireo tantsaha ety Laniera secteur 12 androany maraina agaganany an'ireo tantsaha nahita fa nisy namefy ireo lalana miditra eo amin'ny tany voatototra ka tsy afaka nidiran'ireo tantsaha ny tanin'izy ireo azahoany manohy ireo fanamboarana fotodrafitrasa nambola ny tany io hatramin'izay nefa amin'izao fotoana izao dia misy milaza ry tompony nefa hatramin'ny tao tamin'mpary io dia zay nafaharitsy nahita olona namboly teo zay zay ihany namboly teo amin'izao fotoana zao misy olona milaza ry tompony efa tany najarinay hatramin'izay ty efa lehibe any tonga teto ary mbola efa antitra any no izao hitanareo izao teto zany lehibe teto any aina teto ny vady aman-janako ireo ny ainanay hatramin'izay ka hatramin'izao gaga ihany zay raha mahitany hoe mpamboly amin'izao mahatsary voailikilika satria nefa ny any amin'ny lalàna araka ny hitanay dia misy ny hoe zay manamaity milalin'ny tany tompony nahoana ro nanamaity milalin'ny tany tsy nanana ny hoe mizoa amin'ny fambolena ny tany fa atao olona tsy fantatra indray zao no lasa namefy ny tany izy laza tompo-tany ka noho zany malahelo ihany zay tantsaha matsiaro voahilika ireo tantsaha ka manao antso amin'ny fitondrana fanavaozana mba tena hijery tokoa ny olan'izy ireo amin'izao fotoan'izao fa tsy hanao be marenina tao ary ny antso maro efa natao na niraray manontolo zany lasan'le olona dodoly dia io zany mampalahelo anay tantsaha aiza doly ary naleandreo tantsaha reo ho aninina dia io tena problème zany fa tokony mbo apetraky ny président fanavoaizana mihitsy le zavatra hoe homena mponina le tany le mpamboly ireo dia mba ameo fa ty hanaovana politika hoe ampidirana maramila ampidirana an'izao amin'le tany dia malahelo le olona nefa mefa ho fanavoaizany ty maika latsa ho anaty lavaka le fanavoaizana fa tsy mitsangana araka ny maizy azy tanindrazanay tompoko vozozoro bena nasoranay azy teo tsiza nefa hoana nanaovana zany taninay zany zay dia tsy anaiky mahitsy tompoko raha hoazy na raha hoazy raha izy ministra misakana ny tanay anay da hoany ny tany tompoko raha tsy ahivina tanimbary nototofan'ny fitondrana teo aloha ny tany ety Laniera rehefa tonga ny fitondrana fanavaozana dia naverina tamin'ireo tantsaha ny tany roa volan'izao nisy andian'olona tonga nanakirotana ireo tantsaha ety Laniera ary androany nisy namefy ny tany maro ireo antso nataon'ireo tantsaha saingy tsy nisy toyin'izany ary mbola tsy nisy ihany koa ny fanazavana ofisialy avy amin'ny fitondrana mikasika ity raharaha ity fa maro ireo sakana hoatrehan'ny tantsaha malagasy eo amin'ny sehatry ny fambolena ny fiompiana ary ny jono ka manano sarotra ny fampandrosoana ny tontolo ambanivohitra mba andrenesana ireo rehetra ireo dia miantso ireo vondron'olona ifotony andray andraikitra bebe kokoa amin'ny asa famokarana ahafahana mampandroso ny tontolo ambanivohitra sy manarina ny toe-karena malagasy ny vovonana raly ny antsiprian'izay tatery ny Narcisse Karazafy eo amin'ny sarotry ndratsariny Mathieu Prince anisan'ny olana tantsanto tsy fahampiany tohana teknika sy ny lafiny vola mba ahafahana mandray andraikitra amin'ny asa famokarana natsangana ny vovonana Rassemblement des agriculteurs libres et indépendants na rally ao amin'ny faritra Diana vovonana mikendry ny ampiroborobo ny fambolena amin'ny fiompiana ary ny jono ka tanjona ny anampiana ireo tantsaha amin'ny ady amin'ny fahantrana sy ny fampandrosoana ny firenena province Diego, région Diana, ni place
format RALI, Rassemblement des agriculteurs libres et indépendants. Tafapetraka ny staff jiaby. Misy eto ny cordeau provincialy itokilakitsy, misy cordeau régionaly ary misy mipandrindra rehetra any amin'ny district sy commune rehetra any. Tafapetraka zany izy ary misy solotenan'ireo fitondram-panjakana tonga teto ny rasa, ny solotenan'ny maire, solotenan'ny depany teto daholo feno tanteraka zany ny fepetra rehetra ilaina amin'ny fananganana ofisialy ny vonana ralia eto amin'ny province de tontosany farany herinandro teo ny fametrahana tamin'ny fomba ofisialy ny vovonana rali ho an'ny faritra Diana any mafisana ny fanohanana ireo tantsa sy ny sehatra ny famokarana eto Madagasikara. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena nilaza iteran fa eo ambany fifehezany ny ampahany amin'ny andilan'ny ranomasiny Hormuz izay noheveriny Emirat Arabo mitambatra sy Oman ny faritany. Manomboka izao dia misy sarany tolotra fitariana sy fiarovana an-dranomasina mandritra ny fandalovan'ireo sambo ao amin'ny détroit d'Hormuz araka ny nambaran'ny ministeran'ny raharaham-bahiny iraniana ny Antsipriana izay. Nandritra ny valandresaka natao tamin'ny gazetiny alatsinainy teo, tena nambara ministry ny raharaham-bahiny iraniana fa hakasarany amin'ireo sambo mandalo amin'ny andilan-dranomasina Hormuz Iran ho an'ny tolotra fitetezana an-dranomasina omena azy ireo. Tafiditra ao anatin'ireo tolotra ireo ny fanamorana ny fivezivezen'ireo sambo sy ireo fepetra ilaina iarovana ny tontolo iainana ao amin'ny andilan-dranomasina Hormuz, ny golfa Persika ary ny ranomasina Oman. Notsipihana fa tsy mikasahaka aby amin'ireo sambo mandalo ao Iran. Izay namoaka saritany ny herinandro lasa teo, milaza fa manana fahifanara-pitantanana amin'ny ampahany amin'ny andilan-dranomasina Hormuz. Ahitana ny faritra masina iverin'ny Emirat Arabo mitambatra sy Oman fa azy ireo anefa ifaritra io. Tao anatin'ny hafatra navoakan'ny Persian Gulf Strait Authority na PGSA tao amin'ny tambazotra X dia nohazavainy fa miainga évacué Mubarak any Iran ka trany atsimon'ny Fujairah any Emirat Arabo mitambatra ny faritra lazain'ny Iran fa ho tantanany eo amin'ny fidirana tsinana ny andilan-dranomasina. Miainga avy any amin'ny tendrony Nous Kesm any Iran ka hatrany al-Quwain any Emirat Arabo mitambatra kosa ny fidirana avy any andrefana. Araka ny fanambarany Teheran hatrany dia tsy maintsy mahazo alalana mialoha avy any amin'ny PGSA ireo sambo rehetra mandalo anatin'ilay faritra voafaritra. Taorian'izany fanambarana izany dia nandefa taratasy tany amin'ny vondrona iraisam-pirenena amin'ny sahana ny fifamoivoizana an-dranomasina iraisam-pirenena na ny OMI i Bahrain, Koweït, Qatar, Arabia Saoudite ary Emirat Arabo mitambatra ka nampitandrina ireo sambo ara-barotra sy mpitatitra entana mba tsy hifandray amin'ny PGSA na handalo amin'ilay lalan-dranomasina voafaritra Iran. Namoaka izany taratasy izany ampahiby-maso ny OMI. Ny fombandrazana ao Nouvelle-Guinée sy ny trozona antsoina hoe Narval ireo indray no zava-mitranga hafakely maneran-tany hoentina aminao amin'ity andro andity. Tapahana ny apahany amin'ny ratsan-tanan'ireo mponina tany rehefa misy havana akaiky maty. Monina ny amin'ny faritra avo any Nouvelle-Guinée izy ireo ary fomba fisaonana nataon'ny vehivavy sasany izany. Maneho fahafatesan'ny olona manan-danja teo amin'ny fianakaviana ny fanapahana ratsan-tanana. Anehoana ny alahelo sy ny fampahafantarana hita maso fa mafy ny fisarahana manaina azy marary ny ilaozan'ny olona akaiky. Mialohan'ny fanapahana ratsan-tanana dia fatorana ilay rantsana ho tapahana mba hifehezana an-dra, avy eo tapahana amin'ny zavatra maranitra toy ny lamba na antsy. Fanomezam-boninahitra trano maty ary fanehoana ny fifandraisana ara-panahy amin'ny razana ity fombafomba ity izay voarara tanteraka ankehitriny saingy mbola misy vehivavy zokiolona sasany ahitana ireo ratsan-tanana no tapahana. Karazana trozona ny narval hitany amin'ny faritra Arktika miainana amin'ny rano mangatsiaka sy ranomandry. Fantatra amin'ny anarana siantifika hoe Monodon monoceros ity trozona ity izay antsoina ihany koa hoe licorne de mer. Mitrefy efatra hatramin'ny 10 metatra ary mety hahatratra 190 km lanjany. Mampiavaka azy indrindra ny fisiana tandroka lava izay mety hahatratra 2 hatramin'ny 3 metatra. Tena iavahany amin'ireo trozona na biby hafa ary tsy fahita fidra amin'ny biby io tandroka io. Matetika ny lano misy io tandroka hafa kely io fa vitsy amin'ny vavy ihany no manana izany. Afaka miaina 7 hatramin'ny 15 taona eo ny narval. Ankoatra ny fananany tandroka dia miavaka noho ny fahaizany mifanaraka amin'ny tontolo iainana ny narval. Afaka miletika lalina mihoatra ny 530 metatra ary mifampiresaka amin'ny alalana feo sy klik izy ireo.
ny trondro métus ary ny azan-draha madinika ny sakafony. Tapitra ny fampalalam-baovao antsika tompoko lahy sy tompoko vavy mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany isaorana ny teknisianina sy ireo namana mpanao gazety nahafahana nanatontosa izao fampalalam-baovao izao. Mametraka ny soafa tsara veloma tompoko.